Adisoko. Diam-peniny, Rakotarison Patrick na i Ngamatoa. Ho velomina e. I Anjara Mandriniaina. Hiratra RMHT miaraka amin'i. Ralala. Ary Andraina sy Radavy. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana. Fa ho aiza moa izany ianao ity ry Kevin toa miomankomana an? Andeha hianatra ary mama fa ho aiza indray a? Nareo koa izany tsy azoko mihitsy e! Fa nanomboka oviana moa no lasa mianatra alarobia hariva? Manao akory re izay e! Adinoko marina no niteny anareo omaly kay. Mampanao cours androany mantsy ilay mpampianatra matematika anay dia nasainy niakatra androany izay mbola te hiakatra. Dia mba handeha hanatrika an'izay aho io. Za mantsy tena tsy dia maharaka mihitsy amin'io resaka matematika io ko. Hay ve! Dia ahoana ny vola amin'izany? Sa ataoko gratuit? Eny e. Misy vola aloa ihany aloha ilay izy fa mba omeo kely any marina aloha ry mama. Aiza ary ianao izany? Dia raha tsy niteny aho izany dia handeha amin'izao fotsiny tany ianao? Ka saika adinoko ary ko! Ah, tara ary mama fa aiza? 1000 ariary omena raha mba mety, sady mba ataoko goûter ihany koa. Ianao koa izany ka! Ah, ity ary e! Misaotra. Dia aza mody hariva be fa vao vita ny cours dia mody ianao a! Eny re ry mama, ary izay fa lasa e! Bonne journée maman! Eny lesy a! Elah koa! Raha mba fantatrao mantsy ry mama fa tsy misy an'izany cours izany akory anie any e! Raha mba fantatrao hoe andeha hamonjy ny fotoananay sy Mirana fotsiny aho dia asa fotsiny angamba. Fa aiza foana koa ary iny e? Tena efa ho adiny iray aho no nipetraka teto nefa hatramin'izao mbola tsy tonga ihany izy. Raha ny sitrapoko aloha dia efa nody aho marina. Saingy izay tia hono mahandry dia aleo iandrasana ihany aloha fa mbola ho avy ny andro hahazoako an'iny e. Ary ataoko mahita fasana iny amin'izay fotoana izay. Tena taraiky marina. Nitohana be koa ilay fiarako. Marina raha tsy efa io mipetraka eo ambony seza vato io izy. Aleo tonga dia anatonana e. Salut elah. Tena miala tsiny lesy a. Nitohana be koa tany. Fa efa ela angaha elah niandry teto. Ah, tsy maninona ka. Za koa ary io vao haingana kely no tonga teto ko. Izany e. Ah, ary inona no mahalasa saina be alina tampoka teo ka? Fa misy inona? Kivy. Tsy misy n'inona ka. Fa inona izany no anton'izao fotoana tampotampoka be izao e? Fa misy inona? Misy zavatra tsy maintsy anontaniako anao e. Ka ny marina lazaina fa tsy te hifamaly aminao aho. Tsy azoko. Fa misy inona ry malala? Toa hanapaka lalan-drivotra aty ianao ity izany? Ka zao ary e. Iza le Seheno? Ny marina hoa lazaina a. Seheno? Ie, Seheno. Tena fantatry le vendrana ity izany ny fiarahanay Seheno. Dia inona no havaliko an'ity eto? Aza mody gaga eo fa ny fanontaniako valiana fa maika e! Iza le Seheno? Namako ka. Izany ve no tena marina? Atsoko aty izy izany. Ah, apetrao re iny finday iny fa inona ary ty ataonao ty? Ka lazao ny marina. Ty ty. Ao fa ho lazaiko anao ny marina fa mba apetrao aloha rangahy iny tahin'Andriamanitra ianao azafady e. Ka haingana e, maika aho. Ny olona fotsiny no niafa-baraka tany an-tsena tany hoe mpangala-badin'olona. Haingana ianao e! Tsy vadiko izany rangahy io sehany io fa olona niaraka tamiko taloha dia efa nisaraka izay fa tsy haiko indray izany izay mahatonga ny olona hanao an'izany a! Leo anao aho. Fa izao e! Vita hatreo ny amintsika. Maninona? Ah, kosa e! Aza mifampitaditady intsony manomboka izao fa tiavo tsara seheno. Izay fa lasa. Ah, ah, aza manao an'io ry malala a! Tsy misy miaraka izany eo fa inona ary Mbay ianao e! Tiako anie ndry e. Avelao ny tanako, lehilahy tsy manjary tsy. Ndana koa tena mandeha ihany e. Sipa miseho milay nefa olona ratsy be io. Aleo handeha ny ratsy hidiran'ny tsara e. Lasa aho. Lasa koa e! Dia matesa any ry anona a! Kamo koa izany fiainana izany ka. Aleo mihitsy aloha andeha hanala-tsaina anaty bar any e. Sady marary mafy koa izany lohako izany. Aleo no laniako any daholo ireto vola aty am-paosiko ireto. Mbola nisy 20 mantsy taty amiko tatiko. Ampiako an'ilay nomen'i maman teo dia atao revy. Aleo mandeha fa aty amiko daholo ny mason'izao tontolo izao. Jereo anie fa ohatran'ireny maneso ireny daholo e. Tena aleo miala eto mihitsy ka. Tsy vitako kosa aloha izany hisaraka amin'i kala ratsy iny izany e. Mba vava fotsiny ny ahy reny. Aza ilaozanao zany moa zany e! Malala ilalao anie ny fiainako e! Ianao ry zalahy malaza ny akohovavy keliko e! Ankizy keliko mahafatifaty iny dia lasa fotsiny izy. Aiza indray raha hita ohatran'iny ah! Very aho malala. Very aho ry zalahy. Ary aleo amizay aloha mody homanina reto rivo reto. Ary manaraka indray aho miverina aty raha sitrapon'ny Tompo. Fitiavagna e mafy dose, fiainagna e mafy dose. Oay! Ah! Tena ngeza be koa anie aty ivelany aty zany. Nefa tsy maintsy mody fa tsy afaka matory aty. Aleo bitsika fa tsy. Ovy e! Ovy Rabovy a! Aiza dodonareo ô! Oada Rabovy e! Voay rangaha boady fa inona ary zao ataonareo zao? Mangatsiaka anie ny boady e! Fa moa ve nareo zany tsy moa e? Fa iza koa ary izany mandondona any ivelany any izany e? Tiako ity varavarana ity Tena tapaka hatramin'ny torimasoko mihitsy ka. Ô Rabovy e! Sakafo aty a! Tena Tonga kivy dia za. mpitsiaka tahaka mariagady ity varavarana ity a! Ary mamo anie izany e! Ah, aleo sokafana haingana fa mitabataba manala baraka fotsiny eo. Fa aiza ihany koa ilay fatana Rabovy? Tena mangatsiaka be anie aho Rabovy e! Marina raha tsy zavatra mitokako mihitsy raha izao no mitohy. F'aiza angaha ty varavarana? Oay! Tena saiko voagety Rabovy marina e! Tena désolé Rabovy fa saika voagety ny tarihanareo. Aleo aloha miboady hiditra fa Ô ry Kevy a! Kevy! A? Hum. Fa nanomboka oviana moa izany ianao ity no nisotro toaka? Zay indray nareo zay. Fa inona izany ity ataonao ity inona e? Miboady anie boto e! Kobonareo zany. Boto. Rary raha mba mafy fa aza be moral be eo rangahy nareo. Raha ny hoe nanomboka oviana indray an, anomboka androany mihitsy fa aza matahora nareo Rabofy. Fa inona ary ity mahazo anao ity ry zanako a? Tsy mahazo non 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 non. Tena tsy fombanao mihitsy izao misotrosotro toaka izao an. Eo, eo, lazao amin'i Neny haingana. Lazao amin'i Maman ny olanao. Tsy voavahanareo zany ny olako Rabofy e. Aleo any bandy rery zany fa aza de miditra amiko loatra tony Kevy a! Zanak'i maman ô! Aza manao an'io moa fa eo e! Eo ezahantsika vahana tsikelikely ny olanao. Eo moa mba tantarao am maman e. Non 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 non. Kevy indray tsy mamoaka secret zany a. Nefa mora tena vonona nareo hihaino amin'ny bandy de. Eny hoa. Tantaraiko soa tsara. Vonona hihaino anao foana anie maman e. Eo fa vahantsika ny olanao. Eny ary e. Ka sao any le olako rapaovy maman eo. Mihaino anao aho e. Kevy! Zara mirana ange za e! Tena tiako, tena tiako izy ry maman dia ataoko ahoana? Iza hoe ilay anaran'ilay olona? Mirana hoe? Mirana. Olo-tiako izy a! Nefa nanomboka tamin'ny maraina dia tsy olo-tiako intsony hono izy. Leo aho hono izy dia tsy tia ahy intsony. Ndry. Mangina aloha Kevy a! Mangina a! Manary akory neny. Zao a! Mandehana aloha ianao misakafo dia avy eo matory. Dia rahampitso tsika sy ianao miresaka tsara. Any ny zanak'i maman a! Dia bonne nuit aloha zanako ary anie e! Aza manahy fa tsy maintsy averintsika aminao izay olon-tianao izay. Any an! Izay e! Zany ve? Eny hoa. Eny ary e! Ary aleo angamba dia hatory fa mety tsy hahirana intsony aho vaovao a! Eny ary e! Ndana matory ny zanako. Bonne nuit ianao. Bonne nuit koa maman. Tena misy miantso izany finday ako izany. Aiza koa ary nasiako azy teo e? Ah, atsy ka. Ary aleo raisina mba sao tapaka eo ihany. Tena zoky ity. Allô? Allô, salama Mirana. Salama lesy a. Ela ela elah tsy niantso a. Inona vaovao any? Misy dia misy akia fa aleo rehefa mihaona miresaka tsara any a. Ah, lazao rehefa inona ary ity a. Tsy mbola fantatra anie hoe oviana ny haona e. Hilaza an'izay mihitsy anie ny antony niantsoako anao io e. Amin'ny herinandro aho mody any. Izany ve lesy? Ie. Tena faly be aho lesy a. Tsy andriko ery izany herinandro izany ko. Hitondray voan-dalana aho. Eny akia, fa zay e. Mazotoa ndry dia amin'ny herinandro izany e. Eny ary e. Bisous zandry. Eny lesy zoky a, bisous elah dia mampamangy ao amin'ny bebe ao. Raha mba fantatrao mantsy ry zandry ny zava-misy aty a, tena tsy mampino. Mino aho fa mba hipetraka aty amin'izay kosa izy e. Teny ivelany mantsy izy lasa tany amin'ny bebe tany. Efa malahelo azy aho izany. Manandre ny adiady kelinay tara iny aho. F'izany aloha ihany fa aleo andeha hiomana sao dia tara eto koa e. Aleo amin'izay aloha ary ity vary ity fa efa masaka ko. Efa mirofy e rangahy sao vao hihinan-kanina. Raha mba teo mantsy izao zoky dia mba efa hisy ny nahandro sakafo a. Fa any am-pianarana dia mihinana fotsiny. Zoko inona? Maninona moa raha maka vady amin'izay e? Za koa ity izany dia mitapika. Za ary ve ny alaina dia haka vady ahoana ary? Mahamay be koa ilay androko. Ary ato izany ilay trano raha araka an'ity plan nomen'i Kevy ity an. Hein? Sao dia ary mba diso ity plan ity e. Tena hoe ato mihitsy ve? Dia ato mihitsy anefa ity plan ity. Trano amoron'arabe an. Tsy miloko ny varavarana. Hum, aleo rangahy dondoma. Ody ô! Ody e! Ary misy olona anie izany e! Iza koa ny hitady ahy amin'izao ora izao? Aleo aloha jerena any ka. Salama tompoko. Iza kay no tadiavinao azafady? Fa iza koa ary ity tovovavy ity e? Ary inona koa ary ny antony andinihan'ity ramatoa ity ahy eo e? Tsy ireo raha jereny ambony ambany mihitsy aho. Ty paoziny e. F'iza koa ary ity e? Eh, fa iza ny tadavinao? Toa variana be mantsy ianao izany ko. Tsy izany re fa saika hitady an'izany mirana izany aho. Ato ve izy no mipetraka? Izany ve? Za re ny mirana. Ka ao ary e, mandroso. Tena hoe ity ve? Nomen'ilay kiala kely ity inona ary ny zanako? Marina tsy azony ody mihitsy iny. Toa sanatriavo anie izany. Huh! Hitako ny fika. Ka ahoana mahazo toerana e? Euh, mbola misy vary ato fa aleo andoharako vary mihitsy aloha ianao. Vetivety a. Aza misahirana ry vehivavy fa aleo amin'izao ah. Te ho jerijerena fotsiny ve ianao? Ah, Izaho koa mantsy efa avy nihinana teo e. Hmm, tsa. Na ny alika ary ve ho tia an'ireo intsony. Saosety hono ny laokany. Hmm, tsy miditra any am-bavako izany. Ka sao dia tsy mety koa. Ah, Aoka re izao ah. Any masaka anie io e, tsisy tompony. Aoka fa tsy maninona aho ah. Aleo amin'ny manaraka e. Izaho koa anie tsy haharitra e. Ay, indray ary e. Ka lazao ny anton-dianao fa mihaino anao aho. Ah, Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia aleo isika mba hivavaka e. Mahay mivavaka moa ianao? Ie, mahay mivavaka ka. Ao ary e, tarisinao vavaka anio. Eny ary e. Ry Tompo Andriamanitray ô, raha nisy hadisoanay dia ifonanay aminao izany. Ary ampio mba tsy ho fihatsaram-belatsihy fotsiny ny ivavahanay aminao fa mba ho tena vokatry ny fonay. Ary raha... Amen. Amen. Mbola tsy dia mahay mivavaka ianao izany a. Fa izao e. Andeha hosokafantsika ary ny Baiboly. Ao amin'ny Matio no jerentsika a. Matio toko fa... Madama, any amin'ny Testamenta Taloha anie ianao izany e. Tsy any ny Matio. Fa aiza ka? Ato mihitsy ny Matio ka! Ato. Fa aleo aloha jerena ilay fanoroana takila ato fa tsy... Aleo aty amin'ny voalohany aty. Aty moa? Tena tsy ato marina. Hum, aleo mody ovaina e. Ah, tsy Matio re no tiako lazaina fa Salamo ah. Salamo, diso kely fotsiny aho. Ay ve? Ie. Gaga aho mantsy ko. Orikevy ah. Mba andana amin'izay ianao ity mandeha mianatra fa efa herinandro anie ianao izay tsy nandeha nianatra e. Marina ianao raha nihetsika teo am-pandriana teo mihitsy, alemy eo ny farany. Ah ary maman ah. Aleo aho alemy eto na ho faty mihitsy aza tsy maninona ka. Andry akaiky eo inona re ny hanaovako an'ity zaza ity e. Tena very hevitra aho marina. Mitady anao teo anie Cynthia e. Le mpiara-mianatra aminareo iny. Tsy misy irarahiako an'izay Cynthia anao any e! Mirana izao no manahirana ny saiko. Tena tsy te hanakivy anao aho a! Tena marina e! Fa ahoana ka? Mirana no tsy hihinanana hanina ohatr'izao? Mirana raha tsy mba manao ohatr'izao mihitsiny. Mihinana tsara izy sady miaraka amin'ny olon-tiany. Maninona? Ny anao aiza? Aiza izay olon-tianao? Oh ry maman a! Ahoana? Mba tena marina koa ve izany lainga be anareo izany e? Nareo anie nanontaniako Rabôfy e! Za ary ve dia handainga aminao amin'izany e? Tena marina izany. Dia ahoana? Ahoana ny fanapahan-kevitrao? Mbola hatoritory eo ihany? Raha za ianao mandeha. Ka tsy hitako anie izay hatao e! Eh! Ireo moa mba toroy hevitra any rangaha a! Ka izao ary e! Mandehana mianatra fa za no manao ny ambiny. Rehefa tanteraka fotsiny ilay izy dia hitanao eo. Lasa aloha aho e! Dia mba mifohaza amin'izay hoa ianao teo dia mandehana ianao mianatra. Eny ray re ry maman. Fa. Fa maninona izany ialahy no tsy nitsena andro any ka? Ka nisy film milay be zay dia taraiky teto ako, azafady e. Dia atakalon'lah film izany anabavin'lah? Ee. Mba efa masaka ve izao ny sakafo ao sa mbola? F'inona moa no ataoko ato ozy ndry raha tsy hikarakara an'izany ka? Ary aza be dongy ohatran'io moa e! Tsy misy mahasolo ny anabaviko izany. Koa ny mobavy tiako ô! Oh lava! Ary mba ataovy moramora io télé io fa mankarenin-tsofina be. Eny re ry bavy a! Aleo aloha loarako ny varintsika e! Hitako tena noana be mihitsy manko mihinana kely izany a! Izany mihitsy izao no tokony hatao ratsy. Ary haingana fa efa manao tsangory mivadika ny kakanako ato. Hum, aleo hanao izay tiany ao izy e! Mirana. Hum? Fa maninona marina moa raha asaina maka ndry amin'izay kevy ankizy ndry e? Amin'izay mba misy maka foana ndry. Aza mitapitapy eo lesy fa ny hanina loarana. Ah, sady handoatra vary ihany anie aho e, fa resaka matotra izany a! Sady mba efa maniry ny hahita azy ako. Voatoraky ny télécommande eo lahy fa ataovy eo ihany ary. F'inona marina hoa ilay zavatra saika holazain'lah iny e? Toa tsy tonga hatramin'ny farany foana ilay resatsika Dago. Aleo avy eo fa mbola mandoatra an'ity aho e. Amin'izay sady mihinana isika avy eo no miresaka. Ka mba haingana ary e! Ny an'lah vava maika hitantara, ny ahy sofina maika heno. Za tsy hitantara zany ko. Andray! Maty koa lah! Si. Tonga ihany aty ny farany. Tsy maintsy miditra amin'izao ihany aho zaniko. Noho ianao ry zanako a! Noho ianao ny anaovako an'izao. Ody ô! Ody e! Mandroso ianao. Draidraidray ny kiraro esorina dia mandohalika ny miditra. Zay. Salama ianao tompoko. Tsy andairana aretina aho. Ny anton-dianao lazaina na dia efa haiko ary. Ny zanakao tsy tratran'ny ody izany fa tojo ny tena tiany nefa tsy tia azy. Zay indrindra re tompoko ô. Tena zay indrindra. Mijaly ny zanako fa mba ampio re a. Miangavy anao aho. Ampitsika izy fa za manahy. Masina ozy. Aleo hiresaka amin'i Masina vetivety ary aho. Hum, kanto izany madama izany a. Tena nifoha indray ny fitiavako efa ela. Hay ianao ry madama. Hay ianao. Aty no mitonatonana. Hum, tsy mahalala an'i Rabary nga? Ho hitanao kely izy. Fa inona koa ary izany ataon'ilay rangahy ity izany e? Toa jereny ambony ambany aho sady miteniteny hafahafa be izany izy. Avy niresaka tamin'i Masina ka izao no nambarany fa hinoa tsara. Avy niresaka tamin'i Masina hono izy nefa tsy hitako akory izay Masina niresahany teo. Ny masony aza taty amiko foana. Hafahafa ity ka. Ie, mihaino anao aho tompoko. Raha mitohy izao mahazo an-janakao izao an. Ie. Mety hiafara amin'ny fahafatesany an. Miafara amin'ny fahafatesany hoe? Tena mba ataovy re izay mety an. Na inona na inona tadiavinao dia omeko anao. Na ohatrinona na ohatrinona fa mba avoty re ny ain-janako a. Eny e. Ilaiko ianao ramatoa tia a. Akako taranaka. Fa inona no mampiomehy anao? Ka mandinika an'ity nahazo an-janakao ity aho dia omeo azy e. Hum. Fa aleo fa ataontsika izay mety fa aza manahy ianao e. Tena mba ataovy mihitsy re a. Tsy manana afa-tsy iny anie aho e. Ity misy fanafody ary e. Ity azo ity kikisana dia zabo iray sotro no Afangaronao amin'ny sakafonao. Maraina atoandro hariva an. Ka ny zanako anie ilay hotsaboina fa tsy za e. Haiko izany e. Tsy ilaina be famaliana fa izay asaiko atao atao. Sa tianao ho faty ny zanakao? Azafady re tompoko ô. Aa tsy tiako ho faty izany ny zanako ka. Ka arao izay teniko fa tsy ilaina be fanontaniana. Dia ity ranon-javatra amin'ny tavoahangy kely ity indray an. Asaina sotroin'ilay zanakao maraina atoandro hariva koa. Hum. Misy sarin'ilay tovovavy ve any aminao? Ie, misy. Ty ary e. Tany amin'ny zanako no nazahoako an'iny an. Aa, tsy miraharaha an'izay nazahoanao azy tany aho e. Voaray ity. Rahampitso ihany dia ho tanteraka ny fanirian'ny zanakao sy ny antsika. Tsy azoko. Faniriantsika ahoana moa? Ohatry tena voateniko marina. Za koa tena tsy mandry tatana ka. Ny tiako lazaina re dia izao ah. Ny faniriantsika ange dia ny tsy hahafaty azy e. Dia izay no tiako tenenina. Hay ve e! Gaga ihany aho mantsy ko. Ah, ka mahazo mandeha amin'izay ary ianao e. Mandra-pihaona. Eny ary e. Dia misaotra anao. Efa haiko mihitsy fa tian-dry io e. Izay no nanaovako azy. Ka ahoana, mba matsiro ihany ve? Za no nahandro an'io a! Io dia dedako io. Hitako. Le loka no tsara fa le fomba nandrahoana azy no tena tsy mety mihitsy. Raha tsy io laoka io tiako fotsiny aloha dia efa tsy nihinana an'io a! Soa ihany fa tiako le izy. Inona koa no dikan'izany? Jereo ary ity ndry raha tsy milela molotra mihitsy ko. Io no manaratsy ny fandrahoako azy io fotsiny. Aleo izany hono fa tantarao amin'izay le izy e. Fa le izy inona no tantaraina e? Tsy azoko. Aza mahakama ialahy ka! F'inona no tokony tantarain'lah raha tsy ny zavatra niseho tamim-bavohatra tany? Hay ve e! Eo dia mody fanina fotsiny. Ka henoy tsara ara ny zava-nitranga tany e. Hum, mino an'lah. Tonga tany za le hoe hitady an'i dada e. Hum. Kizy fotsiny aho naheno fa tsy mbola tany izany izy. Dia aiza hono izy izany ka? Eto Antananarivo ihany dada. Fa ahoana no ahafantarana izany raha tsy tany izy ka? Ka eo indrindra isika. Araka ny voalazany ihany an, dia tamin'ilay nahafaty an'i Bebe iny dada ny tany farany. Nga? Hum, fa nisy zavatra tsy mampino ahy nataony tany. Zavatra inona no tsy nampino tany ka? Fa nisy inona? Ka ohatran'ny nisy fombafomba nataony izay dia izay no nahalalana hoe mbola eto Antananarivo dada. Fitaratra izay fotsiny no jereny dia hitany tao. Tena talanjona fotsiny aho fa ianao nga ahoana? Fa milaza lainga indray ve lah zany e? Za koa misy fijerena fitaratra fotsiny dia hoe hita eo izy. Hum, fa nga izy mpimasy ka? Raha ny fahalalako azy dia mitovitovy amin'izay mpimasy izay mihitsy izy satria manana hery nolovaina tamin'ny ray aman-dreniny hono izy. Hum, manana hery miafina izany ary mahavita mitsabo olona mihitsy a. Efa firy izay ny olona narary tonga tao fa sitrana daholo. Manoatra no ren'i Jesosy faharoa irery izy. Humm, dia raha marina ary izany dia aiza ho aiza i Tana dada hono ka. Dia inona ny ataony any no tsy mody aty amintsika izy? Tena tsy mino mihitsy ianao a! Nefa hahita ianao tsy ho ela. Raha ny toerana misy azy a, dia miala kely ny renivohitra fa tsy dia tena hoe eto amin'ny ville. Mitsabo olona koa ny ataony any. Tena very aho e! Fa angaha tsy dadabe indray no manana an'ilay hery miafina e? Koa hoe mitsabo olona ahoana koa dada? Hatrizay nipetrahany tato amintsika izay ary tsy hita izay mampitsabo azy ko izao vao hoe mitsabo olona ahoana? Hazavao tsara aloha fa tsy azoko mihitsy nge izany e! Aleo fa hazavaiko tsara ary dia mihainoa tsara. Efa mihaino tsara aho. Hum, i dadabe sy bebe no manana an'ilay hery miafina. Hum, fantako tsara. Hum, bebe moa iny efa maty iny. Tsy haiko na tsikaritry ndry fa Alohan'ny nahafatesan'i Bebe dia tany Dada, niatrika ny fielany aina. Ie, haiko tsara izany. Dia sanatria koa ve vonoin'i Dada Bebe? Eisy, aza miteniteny foana. Mialohan'ny nahafatesany an, dia nafindran'i Bebe tany amin'i Dada ny hery miafina tany aminy ka izay no nahatonga an'i Dada lasa mpimasy io. Ary hitako izy tsy miverina taty amintsika intsony izany ko. Dia maninona lesy raha tadavintsika any izay misy azy any izy a? Ish, fa tedavina atao inona ka? Tedavina o? Mbola tsy mety aminy miara-mipetraka amintsika aloha amin'izao. Za koa ary izany mety hiala eto ko. Fa hiala eto ahoana koa ialahy e? Hum, fa izao ny itadavantsika azy e. Misy namako izay any tena mampalahelo ahy. Lasa tsy mahay miteny noho ny sompatry ny namany izy. Lasa miakanakany zandry rehefa miteny. Nga aky? Hum. Dia tsy maheno tsara koa ka sao dia mba ho sitrany ohatra no tsy haiko. Humm, izay ilay nolazaiko anao teo fa hahita ianao raha tsy mino a. Za anie mino e, matoa vonona ny hitondra azy any. Humm, ka tsy mila makany tsika. Fa? Za ihany dia efa mahavita an'izany. Aza mandreraka eo ka, amin'ny fomba ahoana? Sa hoe namindran'i dada ve? Izy anefa mbola tsy maty. Hum, ka mialohan'ny nahafatesan'i dadabe anie dia izaho no namindrany azy e. Ary mahavita mitsabo koa aho. Izay no teneniko anao teo hoe hiala eto koa aho raha izany an. Hay, aleo fa entiko eo ary izy rahampitso dia hitako eo ny ataon'lah azy e. Hum, ho ento e. Ianao mantsy tsy mino mihitsy ko. Hum, lany reto fa aleoko matory fa tsy mino rediredin'lah eto. Eny ho ahy e, misaotra ny henon'ny redirediko e. Zay fa lasa ka. Hum. Fa mba androahy tononkalo marina lesy ary nga matoa. Andana matory any fa aza mifanadala ka. Tsy mahavita. Orikevy a! Fa angaha dia mbola matory ihany e? Mitsangana hoa fa angaha tsy handeha hianatra? Oh, zay indray Rabofy zay a! Fa tsy te hahita an'i Kalamirana indray angaha ianao io e? Fa amin'ny firy aloha izao e? Ny olona mbola te hatory be le! Sady ataoko inona koa Kalamirana? Zaza tsy tianiko. Inona no tokony handehanako any ka? Ndana miomana dia mandehana mianatra fa ho gaga ianao rehefa tonga any. An? Ie, efa hatry ny alina iny zanak'olona iny no naniry te hahita anao. Fa inona no nataonareo ry mama? Oh! Ary taiza koa no nahafantaranao an'izany? Tsy maintsy nataoko tamin'ny fanaovana azy e! Fanaovana azy ahoana? Tamin'ity sary ity. Hitanao ity sary ity? Ah! Fa taiza no nazahoanao an'iny sary iny? Sa nalainao an-tsokosoko tao am-paosiko tao? Aa! Aza miasa saina an'izay nazahoako an'ity re ry Kevy a! Ka mahagaga sy mahatalanjona ko! Ny tokony hiasanao saina izao an! Hum? Dia hoe? Hum? Ahoana ny fihaonanareo rehefa avy eo? Draso! Raha azoko tsara anie izany dia nentinao tany amin'ny mpanao ody ratsy ny sarin'olona e! Ka angaha misy vahaolana ankoatr'izay e? Miseho ho mafy loha be. Non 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 tsy mety izany ry maman a! Ein dia inona no tadiavinao ary? Izany ve dia mba haharitra e! Fitia azo tamin'ny ody? Ka izay indrindra! Tsy haharitra mihitsy izany fa zao. A! Tsy ilaiko ianao manambady an'iny a! Fa nareo ve mitapy e! Dia inona fotsiny izany no antony nandehananareo naka ody fitia tany raha ohatra ka tsy niferahanay? Ka izay voalazanao izay e! Ny fiarahanareo fa tsy ny fanambadianareo. Tsy azoko mihitsy nareo izany a! Inona amin'izany ilay tsy azonao? Matoa izay miaraka dia hivady. Aha! Ataovy fotsiny aloha izay ilainao fa tsy ho vadinao izany iny e! Sady tsy mila vehivavy ohatr'ireny koa a! Andray! Olona mitrongy vao homan-dreny ve no vinantoko? Poa! Hum! Sy mba ho any fotsiny dia elao avy eo e! Sady na ho ela na ho haingana koa anie tsy maintsy ho tonga saina ihany izy e! Ody fitia anie no nakako azy e! Tena ohatran'ny marina ihany aloha izany teninareo izany a! Ka izany e! Aleo marina aloha tsy asiana fandinihana ela fa tonga dia simbainy kala kely e! Andeha hiomana vetivety aloha sao dia tara eo! Izay mihitsy! Ary andana miomana haingana dia mankanesa aty aloha fa misy fanafody tsy maintsy sotroinao aty a! Ok maman! Ary aleo ataoko amin'izay koa ny hafatsy. Aleo aho any an-dakozia ny hanao azy. Fa inona ary izany mahazo ahy izany e? Efa hatramin'ny alina no malahelo an'i Kevy foana. Tena te hamihana be azy mihitsy aho izany. Tena tiako ianao ry Kevy a. Hafahafa mihitsy izany vatako izany ka. Fa aiza ihany koa ary izy mbola tsy tazako ihany e. Dia sanatria ve ka tsy ho tonga indray e. Efa ho herinandro mantsy izay izy no tsy niakatra nianatra. Hay mbola tsy tara kosa ko. Ary aiza daholo ary ry zalahy e? Toa tsy misy akama hitako mihitsy izy izany a! Oay lety! Fa tsy mirana ve io mipetraka etsy io? Ary variana be k'ala izany leo aza! Misy olona andrasany ary ve? Jereo raha tsy mitoditodika be mihitsy izy ko! Dia ahoana re no ataoko e? Hanantona ve sa? Oay, hitany aho marina. Iny fa mihazakazaka mankaty kala le aza ho loza ity. Kevy! Mba taiza foana ianao? Andriamanitro ô, tena nofihininy aho. Nofihininy mafy. Toa tsemoka vetivety teo koa aza izany ilay aza mangovitra. Fa taiza foana ialahy e? Ela be aho tsy nahita an'lah. Teo foana ka, mba ho aiza moa e? Dia maninona ary raha tsy nianatra mihitsy e? Androany indray izao vao mba tazako taty am-pianarana ialako. Ka Mirana, somary sahirana kely anie izay izao e. Dia izay no tsy dia nahafahako niakatra. Izany ve? Ie. Dia tsy mba nahatsiaro ahy mihitsy izany tany? Zara no tena mahatsiaro an'i Rico. Tena ho anao nama le ody nataon'i maman a! Fa mba taiza koa ara no toerana nangalan'i Rabofy an'ireny e? Fa toa variana be elah e! Fa misy inona? Ah, tsy tsy misy n'inona ka. Mba lasa kely fotsiny ny saiko hoe fa mba andro inona ary androany e? Hum, fa misy inona izao ka? Tsy azoko. Ka vaky angamba hoa akia ny lanitra ko. Ohatran'ny misy anjely nilatsaka ety ambonin'ny tany mantsy. Vao maika maizina amiko. Hazavao aloha ka. Aleo izany ho any e. Fa zao. Hum. Ianao rehefa mahita ahy iny toa mandosindositra izany foana. Nefa jereo androany fa tena ianao indray ity no manantona sy misisika mafy ery. Aiza koa dia hoe mitsoaka anao e. Ka izany ary raha no izy ko. Tsy marina izany. Marina izany. Hitako hoe tsy te hiresaka izany amiko mihitsy ianao rehefa misy ny ny fanatonako anao. Fa tamin'ity indray mandeha ity. Mifona re ary Kevy a. Ao fa tsy ataoko intsony. Eny hoa. Kony a. Efa hoe eny hoako. Ary inona ny hijerijeren'lah ny sarobidy eo izao ka. Mitodiha aty. Mouah. Fa inona ity ataonao ity e? Tena norohanao aho e? Ka amin'izay hitan'izao rehetra izao fa za miaraka amin'lah. An? Ary andao amin'izay hiala teto dia etsy ho tantanako ny tanan'lah. Hiaraka hamakivaky an'iny ampovoany iny isika. Tsy azoko mihitsy ianao ka ampovoan'ny aiza dia an? Tsy indao fotsiny e! Andao ary e! Ohatry fa inona koa re ito hitan'ny masoko? Toa feno olona milahatra eto an-tokotany. Fa misy inona ary e? Aleo miditra. Zay ny anao ry neny a! Ity a, afangaro amin'ny rano androany isa-maraina, herinandro ihany dia afaka io aretinao io. Zay fa mahazo mandeha ianao e! Asaivo miditra amin'ny manaraka e! Aza mbola asaina miditra aloha Raneny a! Fa ahoana izao ry Lena? F'inona ity ataonao ity? Tsy azoko mihitsy ianao ka! Mitsabo olona fa maninona indray ka? Fa taiza no nalalan'ireo olona ireo hoe mpitsabo olona elah ka? Tena hanala baraka izao zavatra ataon'lah izao o! Marina raha tsy ataon'ny mpiara-monina resaka eto marina. Inona ny sandry isaina amin'izay vavan'ny fiarahamonina any e? Ny fiainanao fotsiny no jerena fa na mety na tsy mety zavatra ataonao a, ny fiarahamonina mahita tenenina foana. Sady manampy olona anie izao ataoko izao e! Sady le namanao iny ihany koa no nahafantaran'ny olona an'izao manko. Tena miangavy an'lah a. Inona e? Ajanony io fa manala baraka. Si. Tsy eto amin'ny fiarahamonina ihany fa ny any am-pianaranay koa ary. Betsaka mihitsy izao ny olona iray sekoly aminao no milahatra ao. Tena milela-paladia re a. Mba ajanony moa lema a. Tsisy mijanona izany eo fa zao angamba no atao e. Aleo fa ezaka ny hitady trano aho dia any aho no mipetraka raha manahirana anao fa ny androany aleo aloha eto fa tsy misy fika. Zay? Eny ary e! Fa mba efa masaka ve izao ny vary ao? Efa tamin'ny maraina iny dia masaka e! Ao, ao anaty lamba ao. No fonosiko fa sao dia mangatsiakako. Ok! Aleo fa loharako ny hafa tena noana be aho izany. Fa ho aiza isika izany e? Toa efa mba ela ihany no nandehanana mantsy ko. Mba mandehandeha re a! Sa tsy tianao? Tiako ka. Tiako rehefa hoe miaraka aminao. Hay, ka aleo ary eto e. Ao avy atsy aloha ianao dia miankina amiko. Fa mahafinaritra kosa aloha ety izany e. Ny rivotra madio, ny siotsiaka am-borikely koa mameno ny tontolo e. Ety koa mahatazana ny any ambany rehetra any, tena tsara. Izay nge no antony nitondrako anao aty e. Mba hianoka an'izany hakanton'ny natiora izany. Ety tsy misy mpanelingelina isika. Ao aloha oroka mamy kely e. Ao ary e. Ay, mamy be lesy a. Hita wa. Fa inona marina hoa ny anaran'ny ety ambony ety e? Mba tsinjo re ny anaran'ny ety e. Tsinjonao daholo izay tsy tokony ho tsinjo rehetra izao. Mahatsinjo? Ny fitiavanao koa ve mba mahatsinjo ahy? Fony mbola tsy ary akory ianao dia efa tsinjoko hoe hisy tara-pitiavana hiposaka eo amin'ny fiainako dia ianao izany. Ary lasa poeta ny havako an! Ao za mba amin'irony tononkalo. Izany ve? Tononkalo momba ny inona ary e? Tsy haiko. Ataovy fitiavana. Vetivety ary e. Iny tara-bolana iny no mitsilo zataka amiko, tsy miteny tsy mivolana fa mameno ny hazavako. Dia iny kintana eny ambony no nitarika ny foko, tojanao vao nety tony. Ianao ry Vero, Vero hanitry ny misiko. Tapitra sahady ve? Izaho kosa mbola nianoka be e. Fa mahay ianao ka. Zany e. Tokony hoe poeta ny asanao fa tsy io ataonao amin'izao io. Fa maninona kosa ka? Aleo ihany fa tsy mety amiko izany poeta izany a. Ah, eto aho vao mandinika fa tena tsara tarehy ianao a. Izany e. Izaho izao nihevitra hoe ratsy be ianao. Haiko hoe saron'ny vakana fotsiny. Eh, saron'ny vakana tao ny hatsaranao. Fa ndao amin'izay ndeha hody ka. Efa ho hariva koa izany andro izany. Sahady ve? Ndao ary e. Sady izaho koa mbola lavidavitra ihany no mody. Sa afaka mijanona? Inona hono ny olana? Ny kianja malalaka, ny fandriana za irery no matory ao aminy. Ah, ndao fa tsy misy olana izany e. Ho entiko any am-paradisa ianao fa tsy taitra. Izany ve? Andao ary e! Fa aiza ihany ary maman no mbola tsy tonga hatramin'izao e? Tena efa alina be anie izao andro izao e! Efa ho amin'ny 9 ora alina ihany. Za koa ity tsy mety mahita tory fa mivadibadika fotsiny ko. Ah, ry lanitra o! Fa inona izany rivotra be izany? Tena matahotra marina mafy. Tô misokatra koa anie ny varavaran'ry izany e! Fa inona ary izao? Nefa efa tena nidiako tsara io teo. Ny varavarankely efa nataoko tsara hidy avokoa. Tsy mitsahatra mihitsy izy izany ah. Maty aho marina mafa. Latsaka hatramin'ny malotoko any anaty kilotiko any izany. Ay! Fa inona koa ary ny nahazo ahy alina iny e? Tena misy lolo ary ve ato an-trano ato sa ahoana? Tena mbola tsy nisy zavatra hafahafa ohatran'ireny mihitsy kosa anefa hatramin'izay ka. Dia inona anefa raha tsy lolo? Aiza ko, misy feo mihomehy dia rivotra nifofofofo. Tena vaky eto ny lohako mandinika an'izany ka. Ah! Aleo any fa ny saiko angamba no lavitra e. Nefa tena niainako anie e. Fa aiza ihany foana koa ary Mira no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao ka. Efa hoe tongava maraina ko, hatramin'izao mbola tsy migadona ihany. An, izay kosa angamba izy ka. Ao mandrosoa ianao e. Fa toa taraiky be ry Tony ô. Efa hoe tongava maraina dia izao amin'ny firy ianao izay vao tonga? Hum, ka tsy nisy bus mihitsy re tany a. Dia tsy maintsy nandeha tongotra lavidavitra vao nahita bus fa miala tsiny. Izany a? Zafady moa e. Fa inona nahazo anao vao maraina tato no be kizitina be zato isa sady hafahafa e. Tsy azoko mihitsy. Zavatra ho azonao mihitsy anie amin'izany e. Tsisy. Sipa mandreraka tsy. Efa hoe mifona ho ahy za. Ary aza tezerana moa e, kony! Ao, tantarao ny olanao raha misy olana fa aza manao ohatran'io. Aleo any izany ry Mirana fa zao an! Matory aty aminay ianao raha tsy tonga maman rahariva. Tsy avelan'ny zokinay amin'izany an! Oh ry Mirana! Fa nanomboka oviana indray koa ty ianao no nanana zoky e! Aza mamorona eo fa makamba rangaha. Tena marina ange izany e! Angaha mbola tsy fantatrao fa manana zoky lahy? Lasa tany ambanivohitra fotsiny izy hatramin'izay fa efa niverina. Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Izy aza efa herinandro no tonga ko. Rehefa tsy hatory aty ianao an, dia aleontsika sy ianao misaraka. Andray! Ao ary fa hatory aty aho e! Fa andeha hiera any amin'ny zokinay aho aloha a! Tsy mila miteny an'izany hoa! Tsy mahalala teny gasy ve ianao e? Aty ianao dia rahampitso ianao vao mody. Eny ary e! Ho hitanao tsara ny hanaovako anao fa mitady ho be loha ikala ratsy ity. Aleo amin'izay mihetsika fa mitady ho lefy izany ody izany a! Hatrizay izy manaiky foana ko izao vao mitady handà. Mila mihetsika haingana fa ho very eto io lahy ry Kevy a! Vao vitako izay dia tsy afaka miala amiko intsony io e! Ho hitany kely eo ny hanaovako azy. Tena reraka aho izany mba marina moa. Ndry. Fa iza koa moa izany ito vehivavy hoentinao ato an-trano ito? Fa tsy Mirana ve ity e? Salama tompoko. Eny ry maman a. Izy no Mirana, ilay efa noteneniko anareo iny e. Hay ve e. Faly mahafantatra an-dry aza amiko. Dia tonga soa ato an-trano e. Misaotra betsaka maman Kevy a. Ary aza ataotao an'izany aho fa tsy tiako ka. Angaha tsy efa maman an-dry koa aho e? Maman iantsoana ahy fa aza atao an'izany maman an'i Kevy izany intsony aho. Eny ary ry maman a. Tena tsy vaovao amiko ny endrik'ity maman an'i Kevy ity izany a. Tena efa hitako mihitsy. Taiza moa? Tena tsy tadidiko. An? Inona koa ary ny tian'i maman hatongavana e? Pihan'ny maso kely aho. Ah, afaka hirahiko kely ve aloha Mirana e? Mm, tsy maninona ka. Mba andana akia mividy zava-pisotro hosotrointsika eto fa aiza ve dia hifampijerijery fotsiny eto a? Hum. Aty ny vola dia asio biscuit an. Tsy maninona anie na tsy misy an'izany ary e. Ah, tsy mety izany fa andana re a. Fa miala tsiny ihany aloha maniraka vahiny e. Eny ary e, tsy maninona. Lasa izany? Ie. Fa inona moa izany ry Kevy ity ataonao ity, an? Tena entinao ato an-trano mihitsy izy. Natory tato izany iny? Tsy natory taty izany iny e. Vao maraina teo izy no nasaiko tonga taty fa rahariva izy vao saika hoe hatory aty ko. Mba ho namako ô. Izao no izy ry Kevy a. Hum? Vitao anio alina ny zavatra nolazaiko anao fa ela loatra. Ho very eo anie ianao raha miverina eo ny saina io e. Dia miteny anao aho izay. Ha. Izay aloha fa handeha hiverina any amin'ilay olona any aho. Ka izay mihitsy anie no efa ato an-tsaiko ry maman e. Efa hamita an'ilay afera be mihitsy aho androany alina. Eh. Fa loza marina anie ny zavatra nitranga tato alina ry maman e. Fa nisy inona? Ka misy matotoa angamba ato an-trano ato e. Fa inona no hitanao tato? Ahoana no itenenanao an'izany? Izao ny zavatra nisy ka henoy tsara. Hum. Nofy ngamba ianao ka. Hatrizay ve tsy nisy zavatra niseho izao vao nisy an'izany? Non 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 non. Sûr amin'izany aho. Aa e she. Aleo handefa avy tao tsara ny mission a. Zay fa sao dia mbola tratrany eto indray aho e. Eny re ry maman a. Fa mba ho aiza ary maman iny e? Tsy azoko mihitsy. Ah, aleo koa rangahy iny andeha any fa manelingelina fotsiny tsy. Tena miala tsiny fa tary alavitra tary aho vao nahita biscuit. Oay. Fa aiza mamanareo ry Kevy? Ah, tsy izany akia fa lasa miverina any amin'ilay nalehany hono izy a. Tena tsy maintsy. Nisy olona niantso azy mantsy teo. Izany ve? Mhm. Dia mbola miverina eo izany izy e? Mety rahampitso mihitsy ny azy izy vao tafaverina hono a. Nihetsika indray mantsy hono ny aretin'ilay olona izay. Dia tsy maintsy miandry azy ihany maman. Fa angaha misy marary e? Dia iza ilay olona? Ah, havanay. Havanay ilay izy fa efa tena ela izy no narary fa tsy misy fihasitrahana mihitsy hatramin'izao e. Za mahita olona afaka hitsabo an'izany fa teneno mamanareo. Hum, aleo izany ho any ka. Ny dokotera ary efa afa-nenina tamin'izany. Tsy misy aretina tsy afak'izany olona izany fa resao ihany aloha mamanareo fa sao dia mety e. Aleo ho azy izany ho any ka. Ah, tsy maninona fa rehefa tonga eo izy dia resahantsika raha hoe izay no tena maha-nahirana ny sainao. Eny ary e. Aleo ho any ity zavatra novidiako ity raha izany. Sa ahoana? Eko, andao hohanina fa ho jerijerena fotsiny eto koa ary ve? Fa toa variana be ianao e! Laniko anie ireto e! Ao fa hihinana aho e! Nga io mety raha hoe tsy miara-mihinana? Oay marina! Tena nianjera ilay vera nasiako an'ilay fiandrin'ny mirana. Efa elaela ihany io no tsapako toa nihozongozona izany a. Tena aleo ho jerena kely mihitsy ka. Tsy mandry amin'izao manko ny saiko a. Sady efa amin'ny firy izao mbola tsy tonga ato an-trano ihany izy. Hum, aleo ho jereko amin'ilay fitaratra mihitsy ka. Hum, tena misy mitady hanao ratsy izy izany a. Kay! Ay! Tena vaky ilay fitaratra. Efa tena tratran'ny ody mahery mihitsy iny matoa navaky an'ilay fitaratra nijereko azy a. Hum, soa ihany aloha fa hitako tsara ny endrik'ilay tovolahy teo e. Amin'ny firy aloha izao? Ay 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 ay, tena efa amin'ny 8 alina marina. Hum, aleo helingeleniko any mihitsy iny ka. Tadidiko tsara mantsy ny endrik'ilay tovolahy teo a. Tsy sarotra mihitsy ny hahatongavako any amin'izay misy azy any. Aleo tonga dia atomboka. Zay. Atory eto ambonin'ity tsihy ity aloha dia akipy ny maso. Tena tsy mahita tory mihitsy aho izany a. Nefa jereo anie ity mirana fa renoka dia renoka be ery e. Ary angaha ary misy varavarana tsy mihidy indray ihany no toa misy rivotra tafiditra ato an-trano e? Odry! Ah! Tena misokatra moramora anie izany varavarana izany e! Tena aleo tairo ny dika! Tsy hiaritra an'izao kosa eto aho an! Mihirana! Mihirana hoa! Mifohaza aloha ndry! Fa misy narikevy a! Ka nisy namaha anie ny trano e! An? Aiza kosa izy io trano mivaha io? Aza manapaka torimaso rangahy fa mahakamo a! Aleo mihitsy aho hiverina hatory fa tsy. Tsy le. Tena miheritra sahady koa ity e! Vao nifoha anefa izy teo dia toy ireny tsy nisy n'inona ireny. Zay indray le rivotra be marina. Audio! Mody e! Mody ô! Ary misy olona miteny anie izany e! Feo manakoako be no sady mihomehy. Tena matahotra aho marina a! Aleo misalobona anaty lamba aloha ka! Dia aleo koa tapenana ny sofina. F'inona no mampisalobona ao e? Mivoaha tao raha ry lehilahy! Tena arakaraky ny nanampenako ny sofiko no toa vao mainka toy ireny tapotin-tsofiko ireny mihitsy izany no miteny. Ah, aleo aloha ezahako hofohazina ihany kala mirana ka. Mirana, mirana hoa. Tena marina raha tsy ohatran'ireny olona matory maty ireny koa ity. Mirana! Mirana hoa! Tena tsy mety mifoha ity. Tsy fohy eo izany io e! Eto tsika niaraka hilalao mba tsy misy matory izany eto androany. Androany alina fotsiny a! Vita ireto ny sakafo, aleo tonga dia atao atsy amin'ny efitra fihinanana atsy. Ary aleo fohazina amin'izay koa aloha kely fa ohatry ny tsy mbola nifoha ihany anie izy e. Kevy a! Kevy! Kevy hoa! Mifohaza amin'izay. Atoandro be nge ny andro e. Tena natory maraina aho. Fa amin'ny firy izao no mirana? Efa amin'ny 7 ora. Tena mbola renoka be ianao dia tsy notairiko mihitsy aloha. Tena mafy ireny niainako alina ireny a. Izay aho vao mino fa misy lolo ato an-trano ato ry Mirana. Tsy azoko. Misy lolo ahoana ato? Fa ianao ity ve izany dia tena tsy naheno ininona mihitsy tamin'ireny alina ireny e? Ah! Ianao moa fohazina tena tsy mahatsiaro tena sy tsy marezy ambonin'ny tany mihitsy ko. Marina na ho bataina ary ve nareo haheno amin'ireny e? Aiza koa e! Hum, fa inona no azonao alina? Mba tantarao e! K'efa hoe nisy lolo ako mba tantarao e! Tsy mahavita mitantara aho ka! Ny tokony atao izao dia hoe aiza no ahitana olona mpanao fanafody gasy anatonana fa tena tsy laitra raha toy ireny foana no iainana a! Tena aleo mandeha maka ody lolo fa tsy mety. Sao dia ary mba ny sainao no mamorona e! Isika toa niara-natoritory ihany nefa ianao ihany no nahita an'izany lolo izany. Tsy te hifamaly aminao kosa ary Mirana a! Mahita olona mahavita manala an'izany ato ve ianao dia izay. Raha tsy mahita ianao dia aza miteny fa manorisory. Ka tsy azoko mihitsy ianao. Maninona? Eny e, mety hahita aho fa aleo aloha anontaniako tsara izy raha hafa an'izany. Aiza ianao no mahita fa tonga dia izao dia izao ihany tsika dia handeha ho any. Tsy mila miandry ela izany. Zokinay ny mahalala an'ilay olona fa aleo aloha hiresaka aminy aho e. Rehefa avy eo aho miverina. Ka andana haingana ary ianao e. Tsy maintsy hita androany ny vahaolana amin'ity resaka lolololo ity fa tena tsy laitra a! Faingàna ianao! Eny re a! Lozako ianao. Rehefa avy eo izany. Dia izay izay ny zavatra nisy tany ry zoky a! Hay! Tsy haiko hoe afaka elah ve izany sa tsia? Tsoriko aminao aloha fa tsy misy zavatra tsy afako izany fa. Fa misy inona indray ka? Raha resaka vola aza manahy fa mpanankarena be nge ry zareo e! Tsy misy resa-bola izany e! Fa tena tratran'ny ody fitia ianao. F'elah ve mitapy e! Ka izany e! Tsisy idiran'izany fa resaka lolo anie ilay angatahana vahaolana amin'lah e! Inona no idiran'ny resaka ody fitia amin'izany? Tsy mamitaka ahy ny fahitako ry Mirana. Vao nojereko tamin'le fitaratra nareo omaly alina dia tonga dia vaky le izy. Tsy vakivaky foana iny zavatra iny a! Tsy izany ihany fa maro ny fambara hitako ka mila mitandrina ianao. Mitandrina amin'inona? Eny e! Hitandrina ahoana koa moa fa olona voan'ny ody fitia ve hahalala izay hahafaty azy e? Tsy misy an'izany fa aza mitapitapy eo elah ka. Ty e! Sotroy ty rano ty fa io no manala an'ilay ody. Aza misy avela na dia kely kory aza. Aza mifanadala rangahy ry. E! Sotroy ity. Ty ary e, nda ty. Sady maina koa izany ny tendako. Ty ary e. Kay, kay. Marary ny lohako. Te handoa be aho. Maty aho mama. Ah. Ah, tena torana ity. Aleo ho velomina aloha f'efa afaka izay ilay izy ka. Hum. Oay e. Inona koa ity amin'ny tanana ity? Zavatra mivaingana maintimainty. Mirana. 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 Hay, iny kosa fa nahatsiaro tena ka. Marary be ny lohako. Efa manao ahoana ianao izao? Fa nisy inona ry Lema? Ao tsakoy aloha ity raviny ity e. Mamerina ny herinao ity. Ao haingana. Iny. Aiza ary? Fa inona izany ataoko eto amin'ny tany eto e? Iza izao ny olon-tianao ka? Tsy misy an'izany e. Tsy te hanao an'izany mihitsy aho aloha izao. Ah, aleo izany hoany ka. Na ny maheno an'izany ara mamparikoriko ahy. Eny e, fa iza anefa izany e? Olon-tianao taloha? Ie, olon-tiako taloha. Fa tsy tiako maizina intsony e. F'inona anefa ny anton'izany fanontanianao izany e? Han? Nasian'ny ody fitia ianao e. Avy natory tany aminy ianao omaly a. Izao ianao vao tonga ato an-trano. Tena izay vao tadidiko. Hitanao? Le lolo. Misy lolo ny tranon'ny... Fa... Fa inona no nomeny iny ahy? Tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho raha tsy izao a. Ny zavatra fantatro aloha dia izay e. Tsy nisy zavatra nataony ahy. Hum, aleo izany ho any. Efa afaka taminy ianao dia izay no zava-dehibe. Fa tena misy ve ilay lolo tao an-trano sa ny sainy no mamorona e, han? Hum, tsy misy an'izany lolo izany. Fa? Hum, za ihany re no nanadala azy reniko. Tamin'ny fomba ahoana ka? Ialahy ve mahavita zavatra ohatran'izany? Fa mbola tsy mahatoky ahy ihany ve ianao e? Inona ny zavatra tsy vitako? Sa ataoko moa ndry vao mino? Aleo izany hoany ka! Fa tokony tadavina lesy dada a! Aleo hitambatra ny fianakaviana amin'izay mba tsara e! Amin'izay mba lasa aty amiko daholo ny hery miafina anareo sy dada raha ho avy izay andro iray izay. Aza mampime akia. Inona? Efa hody izy ka, tsy ho ela intsony fa aza manandry. Tena kivy amin'ity fitiavana tsy vokatry ny fo ity aho ka. Ankehitriny tena tsapako nampifoha ny fitiavako indray Vero. Dia ahoana àry ny ataoko e? Ho esoriko ve ny tady mamatotra ny fony hiraikitra amin'ny foko e? Aleo izay no ataoko. Ah, tena tiako hiara-dia amiko mandrakizay izy. Ialako any ity fametsifetsena vahoaka ity raha manaiky hitia mahazaha izy. Aleo izay no atao e. Bary, fa inona ity mahavariana be anao? Ohatran'ny hoe tsy eto ambonin'ny tany izany anie ianao e. Lasa kely fotsiny ho any saiko e. Tena te hiala amin'izao asako izao aho e. Ndeha hitady asa vaovao mihitsy aho raha... Raha maninona ka? Tena mety izany. Miala amin'izao fombanao izao ianao ka. Mbola tsy tapitra ange ny teniko e. Raha tena tia ahy ianao. Tsy azoko ny tianao lazaina. Fa tsy tia anao aho izany. Tia ahy ianao fa. Fa ahoana? Avia aloha ianao eto e. Sotroy ity ranon-javatra ity. Fa maninona eto ka? Ao ary fa hosotroiko e. Kay, fa aiza izany e? Aiza? Ato an-tranoko ianao ry Vero a. Efa ho tsara ianao. Aa, aleo aho handeha hody ka. Aa, aleo aho hody. Eny e. Mandehana ary raha hody ianao e. Tsarovy fa eto foana aho an. Miandry eto foana aho. Ilay tena tia anao. Ndry. Toa lasa mampalahelo ahy izany izy. Aleo aho hijanona ka. Eo ary fa hijanona aho fa tsy maninona e. Na mety aminao ve raha miaraka amiko any an-trano? Izany ve? Tena marina? Eny hoa, andao raha mazoto ianao. Andraso soloiko ireto akanjoko ireto ary e. Ka soloy haingana ary dia andao e. Fa izy aloha no iza ry maman a? Tena mbola tsy hitako mihitsy a! Ah, izy ry Kevin Bary a! Bary? Ie, tany aminy le fanafody nazakanao an'le kiala ratsy iny re a! Maninona? Eny se, avy aty amiko ireny. Tena tratran'ity tany koa angamba maman ka! Mino aho fa miaraka ireo. Fa inona izany no tsy mampiteny anao e? Raha tsy izy anie ka tsy nety nitia anao mihitsy iny miramirana anao iny e! Mirana? Ie. Fa iza le Mirana? Ka le tovovavy nakakody fitia tany aminao re izany a! Tian'ity zanako ity mantsy izy iny nefa tsy nety tia an'le zanako mihitsy. Tena lozako raha sanatria ka marina ny ahiahiko. Fa toa tsy misy miteny nareo mianaka e! Fa inona daholo izany ity mahazo anareo ity? Eh ô! Mba miverena eto an-tany eto ka! Fa i Mirana anie ry maman ka tsy mbola tonga ihany hatramin'izao e! Efa hatramin'ny maraina izy no niala teto. Tena sao dia lefy ary le odinao rangahy ty. Aa, mety mbola nisy zavatra nataony kosa izay e! Ho avy eo re izy fa aza manahy a! Ie, mety mbola sahirana izy izay ka! Raha ireny fanafody nomeko anao ireny mantsy tsy tokony mbola ho lefy izany ka! Enga anie ka izay tokoa. Fa mba afaka mahazo ny sarin'izany tovovavy izany ve aho aloha? Toa mbola tsy hitako mantsy izy izany ka! An? Fa angaha moa tsy hoe nitondra sary tany aminao indray maman mba hahafantarany azy ka? Efa nisy sary nomeko anao kosa tany e! Le za tany tamin'ny voalohany be iny. Tena tsy nijery an'iny sary iny aho fa adinoko. Fa mba omeo sary hafa raha mba mety e. Mino aho fa tsy ho hitako intsony izany ko. Andraso vetivety ary hoe. Ah, ohatran'ny misy ato anaty finday ako ato raha tsy diso aho. Ah, eh, ity ary e. Jereo anie e. Ka ao marina hoe jerena tsara? Ty ry zareo a, asio maso kely mihitsy aloha an. Fa, fa tô Mirana, tena i Mirana io. Fa Miran'iza e? Fantatrao angaha io tovovavy io ry Bary? Ie, zanako io ry Vero a. Inona? Inona koa ity lazainareo e? Zanakao? Fa angaha moa ianao ity manan-janaka ka? Eny e, manan-janaka aho. Tsy voalazako taminao izany fa tena mifona e. Eny e, tsy maninona izany. Dia, dia ahoana izany no atao? Tena menatra anao aho ry Bary a. Ahoana re izany? Tena tsy misy azoko mihitsy ilay resakareo a. Dadan'i Mirana ahoana ianao? Raha ny nahalalako azy mantsy dia tsy misy dada izany intsony Mirana fa izy sy ny anadahiny ihany no miara-mipetraka ao amin-dry zareo amin'izao. Eny e, efa ela aho no niala tao ka izay angamba no tsy nahalalanao hoe mbola manana dada izy. Fa izao kosa aho hiverina any amin'izay ka. Aleo hanasoavako olona ny hery miafina ananako fa tsy hanaovako asa ratsy sy hamotehana olona intsony. Marina mihitsy izany teninao izany. Izaho koa hiova amin'izay e. Hiala amin'ity toetra ratsiko ity amin'izay aho. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitrao? Efa fantatrao mantsy izay ny marina fa izay no naka ody fitia tany aminao hitiavan'ny zanako ny zanakao. Eny tokoa. Ka samy diso tsika fa aleo tsy hifanome tsiny e. Na nareo naka nody taty amiko an, na za nanome ody anareo. Anatra ho antsika izao. Ny tokony hataontsika izao dia mandeha manafoana ny ody any amin'ny Mirana. Raha mazoto hiaraka amiko nareo. Za aloha mazoto e! Tsy haiko Kevy. Eny e. Rehefa nandinika aho dia aleo hanaiky tsy ho tiana. Toy izay hoe hiaina fitiavana terena. Ka andao ary e, miomàna dia andao. Za angamba tsy mila miomana intsony fa efa mety izao ka. Aha, ny ahy koa ary ohatran'ny efa mety ko. Andao handeha fa tsy maninona izao e. Ndao ary e! Dia izay izay ry zanako no nahatonga ahy niala lavitra teto aho. Izany ve ry dada? Tsy mety amin'ilay hery ananako no sady manala baraka anareo koa e. Tena mifona aho. Tsy misy tsiny izany ry dada a. Efa hainay koa manko izany rehetra izany. Izay anie efa saika handeha hitady an'i dada koa e. Nefa moa dada no tonga alohako. Marina mihitsy izany ry dada a. Fa inona aloha izany ny ataon'ireto olona ireto miaraka aminao aty e? Nga fantatr'i dada ireo? Ie fantatro ry zareo. Tena mifona aminao anaka fa. Raha mba hainao mantsy ry dada fa olona tsy vanona anie ireo e! Ka izay ange no anton-dianay aty e! Miangavy anao aho ry dada. Tena aleo ireo alefa mandeha ihany fa marikoriko ahy na mijery sy mahita an'ireo fotsiny eto ary. Tena miangavy anao aho. Aleo izy hiteny ry Mirana a! Aza tapahanao aloha izy. Ao, tohizo ny teninao ry dada. Inona ny ataon'ireo aty? Eh, zao ry zareo a. Hum, mihaino an'i dada izay. Tena mifona aminao aho zanako a. Za nifositra tamin'ny nahazo anao. Fa fositra ahoana koa ka? Tsy azoko. Dia inona ny zavatra fantatrao? Zany fa ka ny ody e. Zany? Tratra ny ody fitia anao ry zanako a. Tena mifona aho. Tena mifona anaka. Izany tena diso e. Raha tsy ny hevi-dratsiko tsy tonga tamin'izao mihitsy tsika. Samy diso tsika ry maman a. Raha nahalala tsy tiana anie aho dia tsy tonga tamin'izao mihitsy tsika e. Menatra anareo ary izy mianadahy. Mamelà ahy fa tena diso aho. Mitsangàna teo ry se fa aza mandohalika ohatran'io a. Tsy misy olona tsy diso izany fa ny fahatsapanao ny hadisoanao a. Dia izay no zava-dehibe. Mamelà azy Mirana. Tena nanenina izy. Hum. Fa iza moa izany tsy hamela an-dry zareo e? Mamela anareo aho na dia mafy aza ny nampitondrainareo ahy. Fa ny mba fangatahako aminao ry dada dia izao a. Inona izany anaka? Aleo ianao mipetraka eto aminay amin'izay dia mba ialao ity manao ratsy ity. Mba ho ento hanaovana soa ny hery miafina anananao sy Lema. Fa, fa nga manana hery miafina koa Lema ka? Dia taiza? Eny ry dada, mba nisitraka hery miafina koa aho. Talohan'ny nahafatesan'i dadabe dia nafindrany taty amiko ny hery miafina tany aminy. Ary mba aiza hono izany ny hery miafina antsika ry maman a? Mbola tsy manana an'izany tsika e. Aleo fa amindrako ianao ry vadiko a. Ahoana? Angaha? Eny ry zareo a. Miaraka izay. Ary iriko raha mba izy no handimby an-dreninareo. Dia ahoana izany ry maman? Izany anaka. Miaraka izay. Somary efa elaela ihany fa izao vao tapa-kevitra ny hilaza an'izany aminareo ko. Eny ary e. Amiko aloha tsy misy olana e. Fa miankina aminareo ihany io. Tsotra betsaka lesy Kevy a. Oay zanako mantsy e. Ka ahoana nareo mianadahy? Amiko aloha tsy hitako izay olana fa rehefa izay ny safidinareo dia izay izany ko. Manana mamy izay. Sa ahoana ry Mirana? Marina izany lesy a. Miankina aminao ihany io ry dada a. Ianao no tia azy mantsy fa tsy izay ko. Tena misaotra betsaka ry zareo a. Fa andao aloha mba hanao fety kely tsika anio e. Andana ry Mirana ity mba hividano zava-pisotro any e. Dia dia mba asio zavatra afaka andrahoina koa. Izany e. Mety ity ny vola hividanako azy vetivety. Haingana ry a. Ah, andraso fa hanaraka anao ary Mirana. Loza ela be an'izay. Tena faly be mihitsy ary Mirana. Tanteraka ihany ny faniriako. Niaraka ihany tsika. Tena toy ireny mbola manompo ireny foana an. Tsy manofy intsony re ianao a! Ao tsongono kely mihitsy fa. Aiaiaiai! Mirina, marary anie izany ry Malala e! Ka amin'izay fantatrao tsara hoe tsy manofy ianao. Eny ary e! Tsy manofy izany aho fa tena fahasambarana be izao iainako izao an! Ary etsy ary aloha horohako ianao raha tsy manofy marina ka! Mouah! Ao ampio farany kely ry vadiko. Ary e! Mouah! Jereo fa aty amintsika daholo ny mason'izao tontolo izao. Tsy menatra ve ndry? Na ry papa sy maman ary. Tsy misy tokony hamenatra izany ry malala a! Andro tokana anie ny anio e! Jerenareo mianaka anie izy mivady kely e! Mahafatifaty kely ery mijery azy. Hita ho azy izay. Andro malaza any kosa anie anio e! Sao dia adinonao ary. Ary mba oviana hono izany neny Lemy e? Lozan'ny zandry a! Andray izao ny manaraka e! Voary a! Avia ndry aty! Ito manatona ito ny ary zareo a! Mino aho fa fantatrareo izy a! Adisoko. Diam-peniny, Rakotarison Patrick na i Ingamatoa. Ho velominy. I Anjara Mantriniaina. Hiratra RMHT, miaraka amin'i. Ralala. Ary Andraina sy Radavy. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana.